Ny librairie, marina fa boky no maro an'isa ato sy fitaovana mahakasika an'izany resaka hoe fandalinam-pahaizana sy fahalalana izany. Fa ato amin'ity librairie katolika dioseza Ambositra ity ihany koa dia misy ireo fanamiana masina amin'ny loko isan-karazany izay fampiasan'ny pretra, ho an'ny pretra manokana na ho anao kristiana te hanomeza hanome fanomezana ho an'ny pretra dia afaka mividy ato amin'ny ry masera, afaka mampanjaitra ihany koa. Dia misy loko isan-karazany ato azo isafidianana. Eo amin'ny ohatrinona eo ny masera izany no mora indrindra ato ny chasuble sy ny étole? Ny étole zao a, reto izy reto 2350 ariary, dia ny linge sacré na ny lamba masina 2050 ariary. Dia toy izany koa ny lobaka na ny clergyman, ohatr'izao ny paoziny, miaraka amin'ny col romain, 3050 ariary. Azo atao fanomezana tsara ho an'ny pretratsika. Dia toy izany koa, ato misy karazana chasuble, soutane, dia ny aoby a, ny aoby izao a, 60 ariary ny tsotra, dia ny misy scapulaire 80 ariary, dia ohatr'izao ny paoziny. Dia toy izany koa ny chasuble, ny chasuble 80 ariary. Dia misy soutane koa, manamboatra soutane anay ho an'ny pretra na ho an'ny frera, ohatr'izao ny paoziny, 200 ariary. Dia fanampin'izay, ankoatry ny fanamiana masina dia mivarotra ny fitaovana ihany koa, ny hostia sy ny divay ato amin'ny librairie izay ampiasain'ny pretra ho an'ny kristiana rehetra. Raha tsy diso aho masera, ry zareo avy amin'ny fiangonana hafa ihany koa dia manjifa sy afaka mividy ato an. Dia raisina an-tanan-droa ry zareo satria tonga ato tokoa ry zareo mividy na ny fitaovana masina ny kalisy, indrindra moa ny mofom-pandraisana, izay no fahalalan-dry zareo azy, dia omena fahafaham-po ny olona rehetra izay manjifa ato, tsy isika katolika irery fa izay rehetra Fiangonana rahavavy tonga eto dia omenay fahafaham-po amin'ny fividianana ny fitaovana ato. Mahakasika ny boky, misy izany boky ho antsika mpandraharaha, tantsaha, mpiompy dia ahitana boky mahakasika an'izany. Ho an'ny mpianatra misy an'ireto lauréat ho an'ny fanadinana ireto, boky fianarana sy dictionnaire isan-karazany. Anisan'ny hita ato izany izay. Dia eo ihany koa boky mahakasika ny fisaboana, ohatra hoe amin'ny alalan'ny ravi-maitso hitantsika ato. Boky isan-karazany fa dia ny fahatongavanao eto amin'ity toerana ity no hahitanao izay ilainao. Misy. Ny toerana ahitana ny librairie-ntsika izany dia eto amin'ny faritra eto, Librairie Katolika, Diocèse Ambositra, akaikin'ny Zatoaty.